Aza mitsipa-do lakanitana. Io ny teny manainga hoentina nateterahana ity festival sportif taterahana eto amin'ny torapasikidy Tomasina mandritra ny herinandro ity. Ny association Tafaremo ny mpikarakara izany izay entana ny taranja mpanatanjahantena toy ny beach soccer, ny volley beach, ny rugby beach ary ny end beach. Ity zavatra tia izao vao nandalo eto amin'ity faritra Tsinanana ity fa efa tany Morondava, efa tany Manakara, efa tany Nosibe, efa tany Majanga. Dia amin'izao moa izany izy ety Tamatavy ity. Hatramin'izay moa izany izy io dia nisy ny baskety fa teto Tamatavy ihany tsy nasiana ilay baskety fa hoe andao ataontsika jeu bitsa mihitsy ilay izy dia izay izany nahatonga an'ilay izy nasiana ilay beach soccer. Ny mpandray anjara moa izany dia ireo ekipa goavana ohatra ny rugby izany izay ahita azy eto daholo izany ny mponina Tamatavy. Ahita ny 3F any 3FB izany, ahita an'izany Semino, ahita an'izany Uscar, ahita an'izany Tamanosibe izany, TMFA, be da be izany ireo ilay ekipa goavana vao Antananarivo, ekipa fito ireo dia efa ambalony ny ekipa sélection Tamatavy. Dia ohatr'izay koa moa izany ny volley, ireo sangany rehetrarehetra amin'ny beach volley no avy eo. Ny handball moa izay sambany vao tena mba hisy anazy ity dia ahitantsika ny Université Antananarivo avy eo, ekipa sélection Tuléar Kospenina avy amin'ny Majanga dia sélection ny Tamatavy moa mazava ho azy. Ihany koa izany ho an'ilay mpijery izay nandohan'ilay arivo ariary, io volo io tsy makaiza fa io arivo ariary io rehefa atambatra io dia andeha ho atolontsika amin'ny hôpitaly be an'ny Tamatavy izany ny vola rehetra izay azo eto hividianana kidoro matela. Surtout izany ilay izy ao amin'ny inona izy ity ilay servisy marary saina dia tuberculose, izay izany no tolorana an'ireo. Ny taranja beach soccer moa no nanomboana ity festival sportif Tamagami Dola ity ny alahady 30 volana septambra lasa teo. Fa ho an'ny taranja hafa kosa dia ny alakamisy 4 oktobra izao no hanomboka ny fifaninanana ary ny alahady 7 oktobra ho avy izao no hanaovana ny lofamaranana ho an'ireo taranja rehetra ireo.